Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy fahatelo volana aprily 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata fahefatra ny volana aprily 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na an'onjabe ny ranomasina avy ny onja, iray ka hatramin'ny iray faingo enina metatra. Cap Est hatrany Manoro, anorana tandrifin-drahona hatrany ny andro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja iray ka hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro hanao tandrifin-drahona mety haran-kotroka ny andro ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny taolany aro. An'Onjabe ny ranomasina avo ny onja 1,2 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2,5 metatra kosa any atsimon'ny Vangaindrano. Misy ny alin-drano avy atsimo. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie no tandrifin-drahona mahalana ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Ozabe ny ranomasina ahery indraindray avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2,8 metatra misy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana kosa Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina avy ny onja 2,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra hatratra 2,7 ka hatramin'ny 3 metatra kosa any atsimon'i Toliara. Hisy alin-drano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André anorana tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava anorana tandrifin-drahona mety haran-kotroka ny andro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre no tandrifin-drahona mitsitokotoko mety haran-kotroka hatrany ny andro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra.